Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia efatra febroary 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy dimy febroary 2026 amin'ny enina ora maraina. Mila malina hatrany ny mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny mpombaomba eto any amin'ny tanjona Ankotsy. Hanorina tandrifin-drahona indraindray. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra any avaratr'i Sambava ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankotsy hatramin'ny Mahanoro. Hanorina tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny tolakandro. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolanaro. Andrahona mahalana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny atoandro. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana sy somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 metatra. Manomorontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona mpomba omby. Hanorina tandrifin-drahona. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray amin'ny atoandro. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.